Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mihatra aman'aina. Nosoratan-dRandrianiaina Andoarisoa Alain Robin. Olona ravaka. Nofy, Alain Rakotarisoa, Soamaminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro fahefatra. Ka nanao ahoana torimaso tao ry Samia? Ah, saika tsy nahalala ny andro maraina aho. Hum. Ny moka no nanao ny nataony e. Raha jereo fa mibontsimbontsina daholo ny faritra lamina. Ka adino ny nampiasa an'ilay ravinkazo ody moka iny ko. Tsy efa tokony hanainga amin'izay ve tsika Monsieur Logan? Miankina amin'ilay soavaly ihany sisa ka. Raha ny soavaly aza io efa mitsambikimbikina maneho ny hafaliany vao maraina ko. Oe! Avotra ihany ara izany. Tena mahafinaritra ahy mahita anao mitsiky ohatran'izao. Mino aho fa hanao izay hampitsika ahy koa ianao amin'ny fanampiana ahy amin'ny fanavotana an'ireo namako. Matokia ahy ianao fa raha mbola any ny namanao ka tsy lanin'ireo mponin'ny ala dia mihaona aminao indray izy ireo. Hanao izay azoko atao aho e! Matoky anao aho e! Izay aloha efa nanao lavaka fefenana ihany fa tsy hay hoe nahomby ve izy izay sa ahoana? Raha tsy dia nivoaka firy tao anaty lavaka ry zareo dia mbola misy azo antenaina ihany e! Fa nga tena mikarenjy be ireo mponin'ny ala ireo na andro na alina? Arakaraka ka! Izany hoe misy fotoana izy ireo an, maka aina tsara ihany. Misy fotoana anefa na andro na alina dia tsy misy fotoana hitombenana raha tsy mahita azy. Izany e! Mila manainga amin'izay izany isika sa ahoana? Ao ary e! Tonga dia andraso ery amin'ny soavaly aho fa ho avy. Tena ela fikenina koa ty rangahy ty ka. Tsy hoe inona no mbola ataony eo. Efa sasa-miandry ianao izany a! Miakara dia andao andeha! Fa mankaiza isika izany e? Angaha aty ny lalana? Tsy maintsy mody kely vetivety aloha tsika sy ianao. Fa hody aiza indray ahoana koa ary? Efa akaiky eto tsika ka. Ho any amin'ilay tranoko aloha tsika. Dia inona no tsy maintsy ankanesantsika aty indray? Tsy fandaniam-potoana ve izany e? Tsy maintsy maka fitaovana tsika hiova tena e! Hay tokoa moa tsika tanam-poloko. Izay dia tonga tsika ka. Ato no tena misy ahy. Ah! Mantsoa dia hipetrapetraha. Hay ve ka tena manana trano be sy tsara toy izao ianao e? Nandritra an'izany asa no nananganako an'ity. Ah! Avelako eo aloha ny faka zava-pisotrosotroinao aho a! Eny ary e! Eh, vetivety kosa ianao ka. Andraso avela dia sotroy fa ranom-boankazo mampodipody aina tsara io. Tena ilaina tokoa izany. Ary inona ity zavatra amin'ny sakaosy nentinao ity? Ilay fitaovam-piadiana hoentintsika io. Hay ve e! Hum, ka efa afaka hetaheta tsara tsika izay. E, tsy aleo manainga amin'izay? Euh, andraso aloha sakafo e. Efa masaka izy io. Dodona fatratra ianao izany ry Samy a! Ilaina ange ny maka fitoniana feno alohan'ny hiatrika zavatra iray fa tsy hoe hoentiny hahamehana be toy izao fotsiny e! Ka raha ianao ary ny ao amin'ny toerako. Dia maninona? Eritrereto hoe olona efa eo am-bavahoanan'ny fahafatesana dia mbola sahanao ihany ve ny hifandom-bira eo anoloan'izany? Na izany aza ho amin fa toa hatrany. Mahaiza manangona hery fa fotoanany izao. Eny ray ary ka. Ary ataovy malaky raha izany fa tena may ny entim-banjoko a! Fa vita ireto fa aza be menomenona intsony e! Avy hatrany dia mahazo taona fa za hiomana vetivety. Dray. Fa nga ianao tsy araka homana amiko? Efa sady mitsaingotsaingoka teo aho tao an-dakozia ka. Za ndray ve no tsy hihinana? Ka aza ela hoa ianao e! Ie! Efa laniko daholo ny sakafo nomeny ahy fa mbola tsy miverina ihany Lokan. Dia lasa aiza indray ary izy teo? Aa! Andraso tsy rehako ela any an'efitra fa efa ela loatra ka. Za efa tsy tafandrimandry. Lokan! Lokan! Vonjeo fa tafiditry ny olon-tia ato an-tranonao e! Aiza ianao e? Za ihany ity fa aza matahotra e! Ah, ah, ianao ahoana koa io e? Saron-tava namboariko ity ahafahako mivezivezy sy mifanerasera amin'ireo mponin'ny ala. Ahoana izany ny hanavahako anao amin'izy ireo? Tena mitovy tanteraka amin-dry zareo mantsy ianao hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Zotra fotsiny. Ny olobe toa anay ihany no afaka manao fitafy toy izao, fa ny ankamaroan'ireo dia miboridana avokoa. Izay no maha-taranao ahy. Fanampin'izany moa ity ankihibe tongotro lava be ity, izay anisan'ny tena nampiavaka ahy amin'izy ireo. Fa efa mpivezivezy ihany izany ianao raha azoko tsara? Izay mihitsy. Mamaly faty mangingina azy ireo no ataoko any, amin'ny alalan'ny fanomezana poizina azy ireo tsikelikely. Hatreto aloha mbola tena sarotra ho an-dry zareo ny mamantatra ahy. Dia menaka inona koa izany ity hosoranao? Menaka mitovy fofona amin-dry zareo ity. Tsy maintsy atao izay hitovizana fofona amin-dry zareo. Hay ve ka misy an'izany koa e? Eh, afaka manainga amin'izay tsika. Hein, efa aty am-babeko ity koa ny entana sy ny vatsy nomenao ka inona indray moa izany ny andrasana? Efa manomboka teo am-pisakafoanana ianao no nibaby iny entam-be iny. Izay ilay hoe maika e. Tonga eto amin'ilay tanàna ihany isika ity. Avy hatrany dia hiditra sa ahoana ny atao? Ndraso aloha marina manodidina. Mangina? Fa lasa zaza daholo ary ny olona. Ndao amin'izay ry anatona akaikikaiky tsika e. Hum! Tanàna ahoana ange ity izany Profesora e? Jereo fa na ny varavarana aza efa tsy mipetaka ara-dalàna intsony. Efa ela no tsy nisy nipetraka teto. Eny hoa! Sady feno taolan'olona ihany koa ity ivelany ity. Araka ny hevitrao, mety ho iza izany no nipetraka tamin'ity tanàna ity? Nisy olona nipetraka tamin'itony fa mety hoe babon'ireo olona ity dia lany tamingana. Izay koa ny eritreritro a! Fa ry zareo teo ange tena tsy hita intsony izay nalehany teo e! Nankaty mihitsy ny lalany teo ka! Tsy maintsy arahana hatramin'ny farany nefa izay tena misy ny toerana fitobian-dry zareo. Oay! Tena reo ry zareo. Ary tanànany ihany ange izany ity raha izany e! Ireny tamin'ny tandrozotra miakatra maka aty ireny daholo ry zareo. Izany ve tsy ho resim-potsiny eto isika? Aa! Aza mihetsika intsony aloha ianao fa efa io manambana antsy lava lelanao io ny iray amin-dry zareo ireo e! Tandremo koa soa hihika mafy ka hanaitra an'ireo namany maro be ireo a! Inona ny ataoko Profesora? Tena tsy afaka mikofoka intsony aho. Apetrany eto amin'ny foko ihany koa ny antsy. Aiza ilay vato teo? Tsy hiandry ela fa avy hatrany dia torahako aloha iny antsy iny hipitika. Aleo zerana mafy ny lohany. Tsy hahatolona azy mihitsy mantsy aho raha izao hatanjany izao. Iza? Roa. Misaotra anao aho fa voapitika ilay antsy. Aleo tonga dia tapahana amin'ity antsy ity lohany e. Ary tena mafy aina be anie izany e. Tena be mandeha ity. Izay ny vitany aminy. Ndao hiala eto malaky amin'izay fa efa ireny akaiky ireny ny namany. Haingana e. Eto tsika ny hanara-maso ny fihetsika sy ataon-dry zareo. Jereo fa romotra be daholo ange ry zareo no nahita ilay namany tapa-doha Profesora e! Nisy nahatsara azy ihany ny fahitany ny fahavoazan'io namany ohatran'izao a! Fa ahoana no ilazanao azy any? Jereo fa ireny lasa nihazakazaka any ireny daholo ry zareo nitady an'izay misy antsika. Ka tsy nisy nijanona teo na ny iray aza izy ireo fa tezitra avokoa. Tena maro izy ireo ka tsy afa-belontsika raha ho hitany amin'izao. Aleo handeha ho any daholo e! Izao ny fanararaotana. Andao hanatona eny amin'ny toerana fitobian-dry zareo amin'izay sao dia mba misy olona mila vonjy eo. Ka azonao antoka ve fa efa lasa daholo tokoa ry zareo teo? Raha ireny fahabetsahany ireny ve dia mbola hisy tavela ihany eo e! Nefa aleo mailo ihany na izany aza. Ah, efa tonga eto isika ka ahoana ary ny atao e? Raha mety sao dia miditra ao anatiny ao mihitsy isika ahitana azy ao fa tsy misy n'inon'inona fantatra ety ivelany ety. Andao ary sao dia ho tafaverina eo ihany ireny e. Ah, mahay miray hina kosa ry zareo izany e. Tsy nisy nijanona na ny iray aza fa lasa any daholo ny nikaroka an'izay namono ny namany. Tena nangina vetivety teo tokoa ny tanànako. Ireto izao misy akanjo maromaro mihantona. Oay! Akanjon'ireo namako ireo Profesora a! Eh! Tena efa tsy nisy azo navotana intsony ireo mpiara-mianatra namanao. Na dia i Sam aza ve dia tsy ahitana famantarana kely akory hoe aiza amin'izao? Ndraso, ndraso fa itsy mihantona itsy izao no misy olona. Tsy hay raha mbola misy aina. Eny tokoa. Ah! Bernard lehibe vazivazy iny io Profesora. Aoka aloha e. Hein! Mbola mitepo ny fony fa aleo vanona ny fatorany dia ezahana velombelomina e. Haingana ianao profesora, efa mandre feon-dry zareo indray ange za zany e. Eh eh, tena tsy namantsika intsony ity e. Zany? Hum, jereo fa efa misy lavaka be ny lamosiny raha vao nosokafako ilay fitafianiko. Eh, tara kely izany tsika fa tokony ho avotra izy ko. Jereo anie ireto lohan'olona anaovan-dry zareo azy raha tsy miparitaka mameno ity toerana ity e. Hum, ndao hiala eto no avy tena fa mahatsiravina mahita an'ity toerana ity izany ka. Inona no mahavariana anao? Andraso! Ha! Tena ilay profesora mitondra an'ireo mpianatra ity efa tsy misy tongotra aman-tanana ity intsony. Ay ay ay! Ny tarehiny amin'io misondra tanteraka. Tsy nisy afa-bela tokoa izany ny iray fiaramanidina fa dia nanaparan'ireto merina taty. Mampalahelo e! Indrindra moa ilay anadahiko saingy tsisy azo atao intsony. Nahoana loatra re? Io indray ianao a! Aa, ok izay. Ndao hiala eto fa tena efa akaiky ny fahavalo. Haingana! Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io Onder le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra mpamoron-karana amin'ny sakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahy ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Saika henjana le le nahazo antsika teo a. Tsy nisy nanaraka tatsony tsika fa aleo haka aina kely aloha e. Tena efa tsy ho ara-dalàna intsony izany hafainganan'ny fitempon'ny foko izany. Sady efa tonga eto amin'ilay lavaka fierena koa tsika ity. Za aloha mbola tsy hiditra fa somary haka rivotra kely eto amorona eto e. Tena mbola sempotra aho. Haka an'ilay tavoahangy misy rano ao anaty lavaka aloha dia hiverina eo e. Naka aina ao ambany ao kosa angamba ny profesorako. Izay ve izy dia mbola tsy hiakatra ihany? Sao natory? Andraso jerena. Oay! Profesora, fa naninona ianao? Tra, tra, tratran'ny fandrika. Ah, fa iza nanao an'ireto fandrika ireto? Ireo fahavalo no nanao an'izao e. Efa hitany ity lavaka fifehena antsika ity. Andray, fandrika inona daholo re ireto e? Karazana fandrika mampidi-doza ireto e. Tsilo feno poizina mahery vaika. Avy hatrany dia mamonjy any anaty rano ny poizina ka afaka fotoana vitsy monja dia ho faty aho raha raha tsy voatsabo ara-potoana. Izany ve? Hita fa tezitra tokoa aloha ry zareo ka namaly faty antsika e. Hitany hatramin'ity lavaka ity. Toa raha izany isika no nijanona tato izany dia efa lanin-dry zareo. Inona izany ny azoko hanampiana anao Profesora? Eh, inona moa ny azonao atao amiko e? Avoty ny aina fa tsy misy hevitra intsony ny amiko. Aa, tsy hamela anao irery eto aho ka. Amin'ny maha mpitsabo sy mpandalina manokana ny ravinkazo fanaovana fanafody antsika dia dia hikaroka ny fanafody hanavotana ny ainao aho. Oka re izao e. Za rehefa reraka tsy mahateny mafy intsony ko inona indray ary? Fotoana tokony hanavotanao ny ainao ve dia ho lanianao amiko eto e? Matokia ahy ianao Profesora fa tsy maintsy mitondra fanafody ho anao eto aho. Lasa aloha. Tsia! Tsia! Ny. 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 Profesora, mariavy ianao e! Profesora! Iny kosa iny fa nahatsiaro tena raha vao omeko an'ilay ravinkazo nikarakaraiko fanafody ho azy teo. Fa inona no omenao ahy no toa tsaroako maivamaivana izany ny vatako? Fanafody vita tamin'ity ravinkazo ity no omeko anao ka! Mbola misy ambiny eo fa afaka mamerina misotro ianao rehefa avy eo. Aleo aloha hiasa kely ilay teo e! Tsy tokony hijanona ato intsony nefa tsika satria efa fantatry ry zareo ity toerana ity a! Mino aho fa tsy maintsy hanao tampody fo eto ireny. Marina tokoa aloha izay e! Amin'izay antsika vao tena tsy afa-miala intsony. Ela izany fa ny hetsika tokony ho entina dia ndao andeha tsika e! Fa angaha efa nahazo saina ianao no toa efa lasa natanjaka be? Hum, efa misy entana mandositra fa misaotra anao e! Raha tsy izany efa tsy anisan'ny velona intsony ny tenako. Tsisy tokony hisaorana ho ahy izany Profesora fa ianao aza no isaorana satria nareo ihany ange no nampita an'ireny fahaizana ireny ka nahafahako namonjy anao ohatran'io e! Fa raha tsy nihetsika koa ianao dia zava-poana ihany izany. Mila ampiharina ny fikarohana noratovina fa tsy natao ho raketina anaty baoritra fotsiny ka. Maro ange ireo milaza azy ho manam-pahaizana fa mirenireny sy lany andro amin'ny zavatra hafa fotsiny e! Eh! Aleo hono izany fa efa vonona ireto ny entana kely sahaza antsika e! Tao andeha. Ary aiza ilay antsy lava lela teo ilovantsika tena? Ilay ambina fanafody teo koa aloha aloha entina ihany fa tena ilaina. Efa natoka tao anaty sakaosy ato ny fanafodinao ka. Aty kosa ilay antsy be. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mihatra aman'aina. Nosoratan'i Andrianiaina Andorisoa Alain Robin. Ola ravaka. Nofy, Alain Rakotoarisoa, Soamaminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.